Tsara hoa. Tantara nosoratan'i Alindrano. Dia ahoana letsy Ratsinjo a? Salama ihany letsy fa elah manao ahoana? Tsara letsy zany e. Hein, ka inona letsy ny sira mba atao any e? Nga moa lesy dia misy inona azo atao fa miezaka hitraka foana na ahoana na ahoana. Zao hitan'lah mbola miady mafy zao e. Zao koa ve letsy dia mba hoe hiady mafy a? Ary zany e. Zavatra efa henoko anie ny vaovao e. Vaovao inona indray lty? Nahazo fiara hono lah fa mody vendrana be eo. Aiza koa letsy e! Miparitaka koa zany vaovao zany a! Tsy zany letsy fa mba nanao metimety ny kandra a! Hay kosa! Dia aza adino ny akama rehefa tafy ialahy e! Hein, efa zay lesy fa hivily lalana eto aloha. Amin'ny manaraka indray e! Eny letsy e! Ao fa tsy adinoko ialahy. Ary nirava aloha indray ialahy izany androany an? Tsy izany akia fa tsy dia nisy atao aho dia aleoko nody aloha. Izany? Eh, ka nanao ahoana ny tontolo andronao? Toa ny isan'andro ihany akia. Izany? Eh, fa tadidin-dry moa ilay namako niara-nandihy tamin-dry tamin'ny fiara-bandratry ny taona iny? An? Eh, setra ve? Izy indrindra akia. Maninona lesy? Nifanena taminy aho tamin'ny maraina dia gaga fa ohatry ny nanao sangisangy hafahafa izany lery a. Ohatry. Fa sangisangy ahoana ka tsy azoko? Eny lery hoe nahazo fiara dia inona hono no nataoko nahazahoako an'io? Ango. Hum. Fa dia gaga akia hoe taiza no nahalalany an'izany hoe nahazo fiara vaovao izany e? Angaha? Dia ahoana hozy izy ialahy tamin'izany? Tsy namaly azy aho ka. Moa koa ny sampana ny lalanay dia tapitra hatreo ny resaka. Eh ve! Aleo lesy matoria amin'izay chérie a! Efa alina loatra izao, mbola hifoha maraina ange e! Marina izany. Setra a! Tena mba hitady vahaolana aloha ity mahazo antsika ity ka. Tena efa mba niezaka ary Menja. Tsy afaka ny handao-danitra tsinona. Za ty tsy afaka miasa akory mba hanampy anao. Jereo anie ireto zanatsika e! Eny e. Na za aza ange mba malahelo mijery azy ireo ohatran'izao e. Hiezaka ary Menja. Tsy maintsy sitrany ireto sombinaintsika ireto. Hein? Fa inona marina moa no tena nahazo azy ireto ny mpitsabo e? Hum? Tsy ampy sakafo hono zareo e. Zany? Efa nahazo an'ilay solon-tsakafo tany amin'ny masera iny zareo fa tsy misy fivoarana mihitsy. Ok akia zay e. Hanao izay vitako ho anareo ankohonako. Malahelo an'ireto vady aman-janako ireto aho. Andriamanitro, aiza re ianao e? Mba hitanao ve ny manjo anay aty? Mila anao anie izahay e. Omeo asa Andriamanitra. Omeo vola mba hamonjeko an'ireto zanako ireto. Aza matahotra letsy lisany tsy sombinaiko fa hanao izay fara heriko hamonjena an lisany. Tsy maintsy tonga toy ny zanak'olona lisany na hijanonako ao fanahiko aza. Tsy maintsy ataoko izany, tsy maintsy vitako. Fa inona koa ity mahazo anao ry Setra? Miantso anao aho efa impiry fa tsy maheno mihitsy ianao. A, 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 ahoana hoy ianao? Mba omeo rano mafana eo aho hoa hanamboarako koba an'ireto zaza ireto. A, ay, eny akia. Ty ary e. Zay fa hikaroka indray aloha dada a. Tsy maintsy mahita aho miverina eto fa aza manahy nareo. Zay akia Menja fa aza kizikizy nge e. Ndry. Malahelo anao ry Setra fa tsy hitako izay atao. Reto zanatsika mila karakara be ka tsy azo apetraka aman'olona na dia te hanampy aza aho. Fa mba tena misy marina ary ve Andriamanitra e? Dia fa inona ary ny ratsy nataonay no dia ohatran'izao mahazo anay? Za ve dia tena taranaka voahosona izay? Jereo ny olona sasany miriaria amin'ny harem-be, tsy misy mahaory, ny zanaka salama tsara. Ny an'i FT. Fa inona ity ty manjery be ty ry Setsa a? Setsa! Setsa! Ah! Misy entana hoentina angaha? Tsy ao mihitsy tsika izany a! Fa misy inona hoa? Tena kivy an'ity fiainako tsy mety mahita mangirana ity mihitsy anie ry Bona. Tero mitsangàna aloha dia rehefa avy eo tsika manome an'izany paozan'la zany e! Ndao! Fa efa misy entana entina ve hoa? Misy lesy aty a! Za koa ve dia hanapaka amin'ny nofinofin'la teo raha tsy misy n'inon'inona akory aty e! Nofinofy inona fa ndao e! Fa raha maro izy ao a! Zany e! Manomano ny vovoka any. Ndao lesy fa zara aza mahita atao aloha e! Njy! Tena mafy rangaha mahazo an'ity bandy akama ity ity. Tena miady mafy le izy. Hitako feno tsiky mihitsy ry ry vao natsoko teo. Dia ahoana? Ho ampidiriko anaty vonjina ve le ry sa sady le ry ohatran'ny misimisy vovok'aina tsara? Tena mahavita tsara an'io asa io lery. Aleo rangahy tonga dia cousine lery rehefa avy eo dia hita eo izay havaliny aho. Courage letsy Rasetra fa tsy maintsy mikaly ny ankohonana. Reto leity ny entana a! Dia rehefa vita ireto dia misy kôzikôziko an'lah. Fa inona lesy izany e? Hein? Tairo aloha fa toy an'ireto ny sain'lah aloha e! Mbola ezakezaka ireto. Andao ary tompoko e! Dia ahoana aloha ny karama? Efa niresaka karama angaha ilisany? Efa milamina izany e! Tonga dia miasa fotsiny tsika dia mandray ny tambiny rehefa avy eo. Aza manahy ialahy fa matevina ny raisina any a! Ok ary e! Tena marina ho antsika mihitsy lesy ilay teny hoe ny hatsembohan'ny tavanao no ihinananao. Tena tsemboka vao vita ny asa. Fa misaotra ihany letsy fa raha tsy niantso ialahy tamin'ny maraina iny dia tena tsy nahita entina mody mihitsy e. Iny lesy ah! Fa andao aloha tsika mba hanala vazony kely dia any tsika sy ialahy sady miresaka e. An? Fa mba tsy ela aty tsika fa mbola miandry any any an-trano vao misy atokona a. Aza manahy lesy ialahy fa tsy ela aty tsika. Mba zesta mba manala kely havizanana fotsiny dia miala tsika avy eo. Fa lera fotsiny ity marina avy eo aloha tsy miasa e. Tsy miasa mihitsy izy e. Tena hitako ialahy miady irery ohatran'izao ka. Mba asiana mikaroka zavatra atao ihany le ty izy a! Amin'izao fiainana izao anie lesy tsy vitan'ny iray irery e! Na dia hikarama hanasa lamban'olona fotsiny aza. Tsy hoe izy anie letsy no tsy te hanampy ahy e! Fa ahoana? Raha ny satriny aza anie dia mba hanampy ahy e! Saingy mbola tsy afaka manoatra izy e! Fa ahoana ry ty e? Marary letsy ny zanakay e! Hum? Tena mila fikarakarana be mihitsy dia izay ny antony tsy ahafahan'ny mikarama manampy ahy. Tratry ny tsy fahampian-tsakafo letsy ry zareo a! Hoy letsy! Fa firy izany ny zanak'ialahy ty e? Roa. Hum? Kambana dia izay marary izay. Izany anie letsy no mampiferotra ahy lava isan'andro e! Malahelo an'ireo zanako ireo aho. Ah! Tairo aloha tsika namela e! Sady manompo azy tsika. Mety ato e! Ary inona aloha le zavatra ho resahana amiko e? Ay, inona aloha natao an'lah dia rehefa avy eo zany resahana e. Eh, ka. Tairo aloha zezitr'olon'lah fa zany mandoa ny lany eto fa tazomy vola alainy e. Ho entin'lah mody any amin'ny vady aman-janak'ialahy iny. Sao dia mba manahirana letsy zany e. Samy miasa anie isika teto e. Ah, lesy ah. Tairo toa be kisefatra zany kely ah. Zany lesy tsy mbola manana vady aman-janaka zany e. Mbola rabôfy ihany izao ny tatatra ny hatsembohako hatreto dia ny tenako. Dia misaotra an'lah letsy ah. Hum. Ka zao ary le resaka ao koziko amin'lah e. Tsy manery an'lah nefa fa ialahy ihany no erany. Eny hoa. Mba ho fanampiako an'lah amin'izao mahazo an'lah zao ny antony nanolorako an'ity soso-kevitra ity amin'lah. Misaotra letsy e. Eny e, fa inona aloha le izy e? Ka zao ary, mino tsara aho. Menja! Menjo! Ho avy! Fa naninona ny alina be tany ianao? Ary ireto aloha ny sakafo tonga dia mba karakarao fa sitany hoe mba mihinana amin'ny sivy. Hum, fa taiza ireto? Nahita vola maromaro izany ianao androany e? Ka izany anie no nahataraiky ahy tany e! Raha mba ohatr'izao foana mantsy ny ato an-trano isan'andro isan'andro a! Aa, ndana aloha ity atokoany ireto fa ndry koa izany e! Dia aza be fanahiana ohatran'io an ndry fa hanao izay fara heriko aho hisian'ny ohatran'izao foana ato an-trano. Eny re a! Dia misaotra betsaka anao aho miahanay telimianaka na dia tsy afaka manampy anao aza aho amin'izany. Ny fitiavanao ahy ry Menja dia efa fanohanana lehibe ho ahy. Aza manahy ianao fa hitia anao mandra-patapitry ny fofon'aiko aho setra a. Misaotra akia vadiko a. Tena lasa any amin'ny tenin'i Bona teo indray ny saiko. Dia ahoana re e? Hangalatra ve izany? Dia halatra ny hamelomana ny ankohonana? Aa. Tena tsy mety amin'ny fisainako mihitsy ilay izy nefa hatramin'izay ve moa nanao ny marina foana nefa inona ny vokany? Toa vao mainka aza mosarena. Ss! Ataoko any rangahy io aho. Saingy hivoady aho fa rehefa voaovako ny fiainanay efa mianaka dia hanampy an'ireo tsy manan-kialofana izay sendra ahy. Amin'izay rehefa maty dia mba misy fahatsiarovana tsara hoe mba nahavita nampifaly ny olona aho. Dia asakasak'ilay Andriamanitra raha handefa any amin'ny afobe na any am-paradisa. Tsy maintsy voaovako ny fiainan'ny isan'ny zanako aho. Tsy maintsy tafitako elisany. Fa inona koa ty mampihidy vazana mampamoky totondry anao eo ry setra? Aa. Tsy misy ninininona akia fa ohatran'ny mahatsiaro tena reraka mafy aho dia manapoaka vatana. Aleo rehefa alohan'ny hatory dia oriko ianao e. Zany an? Eny akia. Tena ilain'ny vatako mihitsy izao izany. Ary nanahoana aloha ireto zaza androany e? Ahoana hoy izy Rasazy? Ny omaly tsy miova re a! Rahampitso maraina be andeha hilahatra eny amin'ny masera indray fa efa lany ny koban'izy ireo. Izany e? Hum. Alefa manatitra anareo any aloha vao mandeha mitady indray rahampitso e. Eny re a! Sady ilay farany teo izao raha tsy nisy olona nanampy aho dia nijaly be tamin'ny fitondrana azy ireo. Efa vita lesy ity fa avia tsy hisakafo amin'izay a! Hay! Maika hatory fa alina ny andro. Eny ary. Dia akory akia ry deba kely a! Za dia mahita lazaina eky fa deba kely amin-dry ahoana koa? Fa angaha moa tsy hoe nahazo tomobile indray nareo ka? Ndry koa! Nga zany an'i dada sa an'i mama? Eshi! Sady tsy an'i dada izany no tsy an'i mama ry kala fa an'i vady tsinjo a! Ndry ity ty tena mahay vava mihitsy ka! Iza indray izao izany vatsy tsinjo izany? Ny akoho ndry dia mody nandry eo e! Efa reko ny lazanao e! Inona e? Inona izany? Dia lazao fa tsy miaraka indray ndry sy tsinjo e! Ndry ity ity ry Prisca dia manao izay mampiomehy ka! Fa iza hono aloha no nilaza an'izany tamin-dry hoe nahazo tomobile izay e? Feo efa miely eraky ny tanàna ry kala izany a! Nga? Izany a! Eny e! Nahazo fiara tokoa izy fa mbola tsy anà izany satria izahay aza ange mbola tsy vady e! Mbola vao mpisipa. Fa firy taona marina moa kay nareo niaraka? Roa taona teo kia. Ah! Dia mba maharitra misipasipa koa kia nareo izany ka! Fa inona izany ilay tsy hivadiana amin'izay e? Heuh! Aleo aloha kia hifampizaha toetra tsara. Mbola tsy mahamaika izany. Eh! Marina daholo aloha izany e! Ity sipa ity toa mampivendrina mihitsy. Raha izaho aloha no eo amin'ny toerana dia avy dia fikiriko tsara e! Asiako lakôly mihitsy. Avenue rehefa assuré izany ka mbola hizaha toetra hizaha toetra. Inona no rarahiko izay toetrany any fa ataoko izay azahoako place-n'ny titulaire dia milamina. Saingy tsy handre ny toerana akia. Eh! Fa inona ty mahazo an-dry e? Jere ndry nge e! Mba mety amiko ve ty talon ty an? Jere. Mety akia ry deba kely a! Aa! Zaza tsotsondry amin'izany ka! Ozy! F'inona koa ary ty mampizitina be an-dry ty e? Eo fa tsy deba kely ndry fa deba be e! Raha mbola mamerina an'izany eo ndry an! Misara-dalana tsika. Zay e! Eo fa tsy hanao tsony aho. Mandreraka tsy. Ah, ary andao amin'izay rosana aloha any fa miavonavona tsy mety ediny aritra mihitsy ilay mpivarotra. Hay ny an-dry hatezerana avy any amin'ny mpivarotra kiraro ny ankizy tian'andry ka tondraka ndry aty amiko aty. Hum, ndao ka. Ndao ary. Dia ahoana amin'izay ny tilikoziko taminà tamin'ny zoma iny Rasetsa? Ka zany mihitsy no nahatonga ahy hitady an'i Lata aty. Ka ahoana? Vonona lahy? Eny e, fa. Ah, tonga lesy dia rariva miresaka momba an'iny tsika mijanona sady entina any amin'ny ghetto elah. Fa zay aloha fa mbola maikamaika lesy ah. Rariva andrasako eo amin'ny total elah amin'ny 7 ah. Fa sao dia mba misy vola kely aloha any aminà indramiko fa tena marary be ny zanako aho nefa. Ah, tss. Ty. Ty aloha misy kesa ho eto any dia rariva miresaka tsara fa maika be aloha. Tena misaotra betsaka mihitsy e. Lavitra ihany aloha ry zareo sady mba hividianana ny fanafody hohanina notenenin-dRasazy dia no sady mba atao sakafo ihany. Ary aleo ary hody hamonjy azy kely mianaka e. Setra. Ahoana akia? Marina hoe hatramin'izay 3 volana niasanao alina izay dia niova be tokoa ny fiainantsika. Ary na reto zanatsika reto aza efa tena salama sy bolangina ery. Misaotra anao any amin'izany. Tsisy fisaorana akia. Saingy mbola tsy nolazainao ahy foana hoe inona marina ilay asanao andehananao alina any. Ka ireny efa nambarako an-dry ireny e. Mampiditra kaontenera no ataonay any a, dia misy bôjo omen'ny sinoa ankoatra ny karama. Dia izay no isian'ireny vola ireny. Dia inona izany toa ohatry ny ratra madinika kokakoka aminao toa? Ka indraindray akia misy elakelan-trano tery hidirana hanaterana an'ilay entana. Dia izay ny anton'ireny. Eny e! Fitia te hahalala ny mahavadinao ahy fotsiny iny ry Setra a! Azon-dreny anie izany e! Fa efa mba tena salama sy bolangina kosa aloha ireto zaza ireto a! Tena tsy mampino mihitsy ireny nahazo an-dry zareo ireny hoe mbola ho salama ohatran'izao ve ry zareo? Noho ny ezaka nataonao daholo izao ry Setra a! Tena misaotra anao eram-po mihitsy aho fa lehilahy be herim-po ianao. Ary hita taratra eny aminao ny fitiavanao anay vady aman-janakao. Setra ô! Ahoana akia? Misaotra lesy a! Adidiko anie ny mamelona anareo e! Noho izany a, manao izay tratry ny heriko aho hahatanteraka an'izany. Hum, miresaka fidiram-bola ihany hoa tsika e! Hum. Fa maninona marina moa raha mba manampy anao mitady vola amin'izay aho? Reto zaza mantsy efa tsy dia hoe mila fanaraha-maso be manao ahoana intsony, efa azo apetraka tezain'olona. Ah, ary Mija, tena laviko avy hatrany izany eritreritrao izany. Fa maninona? Manahirana anie ireo zaza ireo e, ary vao haingana ireo no sitrana ohatran'izao. Dia raha ataon'olona ratsy karakara izy ireo? Ataovinao an-tsaina fa isika ray aman-drenin'ireo zaza ireo ihany no mahavita mitandrina be an'ireo fa raha olona izany e! Hum! Avelany ho baranahany eny ny zaza na hihinana ny maloto aza. Isika ray aman-dreny tsy eo hanara-maso azy ka ze tiany atao amin'ireo zaza ireo no ataony. Sady angaha moa misy tsy fahampiana ato an-trano ka? Tsy hoe misy tsy fahampiana anie akory ato an-trano e! Ary marina daholo ireo voalazanao ireo. Saingy mba manam-paniriana ny hanampy anao aho ry Setra a! Mba te hanao zavatra ihany koa aho, mba misy dian-tanana ato an-trano. Raha izany dia aza miasa saina amin'izany ry fa miandry vola kely isika dia hanokafana tranombarotra ndry e! Tena hevitra mety izao izany, dia inona anefa ny amidy? Dia efa izao dia efa mikaroha izay zavatra tokony ho amidinao ko! Hey! Tsinjo ry kiala, aleo midina tsy hita aloha. Mademoiselle Prisca? Aleo aloha tsy mitodika fa tonga dia kobo be eo rehefa mahita anazy. Prisca moa e! Oay! Manahoana ô? Ie, Prisca mihitsy, fa iza moa? Tsinjo akia, le naman'i Laura. Iza koa tsy alalako anao fa mba tiako adala eo ianao e. Za aza super fan anao mihitsy ko. Toa variana be ianao e! Raha tsy tadidinao mihitsy an! Tsy izany fa mbola mamerina ny saiko aho hoe taiza marina moa fa kahitantsika sy ianao? Tadidinao le. Ah! Tadidiko, tadidiko amin'izay re a! Ka inona hono malaza ry Tsinjo a? Tsy misy akia fa zao rotoroto lava izao a! Fa ndeha ho aiza maraina aloha ndry e! Sao mba lalana iraisana mantsy dia miaraka? Tsy izany fa miandry bus aho io fa andeha ho any Behoririka any. Mba hijery vidin'akanjo e! Zany e! Dia hijery vidin'akanjo mihitsy kosa ve? Ie! Ka mijery ny vidiny aloha dia rehefa manam-bola dia vidiko. Dia avy eo mankaiza? Tsy dia misy aleha ankoatra ny modiko. Angaha dia maika hody be mihitsy e! Sao dia mba afaka asaiko miaraka misakafo amiko dia ao aorian'izay vao mody? Njay amin'izay Tishy! Efa ela no niandrasako an'izao fotoana izao anefa na dia izany aza aloha aleo mody galante a! Fa hono hoa e! Sao dia misy mahita aty tsika ko? Sao dia hanahirana anao amin'ny olon-tianao ka! Ndry koa! Iza ary ny olon-tiako eo e? Tsy manana an'izany aho fa ndry ny atahorako sao bedin'i lery eo raha hitany ko! Aa e! Aa raha ny amiko aloha tsy misy olana ka! Sady aiza koa ny lehilahy ohatran'izao koa ve dia tsy hanana olon-tiana e! Ee, efa hoe tsy mbola manana. Vao hitady akia sa? Taraiky resaka eto fotsiny tsika fa andao andeha ho eny amin'ny riam bus amin'izay ka. Aha, andao hiaraka mikoaka fiara atsy amin'ny garage ato tsika vetivety ary. Andao ary e! Dia maninona moa izany raha tonga dia vidiana ilay akanjo aty fa tsy mandany fotoana manontany ny vidiny fotsiny e! Ka efa hoe mbola tsy misy vola hoa fa ianao koa zany manao izay mahamenatra ka. Andao fa raha sitraky ndry dia vidiako andry izany e! Any? Tena marina? Eny hoa! Tsy manahirana anao izany an? Aha, tsy manahirana izany fa vidiako ho anao an! Hay. Dia ahoana lty ity ezaka anankiray ity fa tena ohatran'ny mamay be anie lty eh. Mbola tsy nisy mission fric lzany lty ny ato amin'ny vonjina tato. Tsy ampafirin'ny natao tany amin'ny Villa Blanche lty zany ah. Zay zany eh. Hum. Fa mba aiza fona koa ary leroa fa ny fotoana mandeha ihany. Zany no koziko amin'lah hoe efa manomboka matahotra an'lah reny dia lah amizay no mila mibaiko amin'ireny. Tendaka anie lesy ireny raha vao tsy misy ray amintsika sy elah mijoro eo e! Zao no mahataraiky sy mahatonga an'le sera tsy ho ara-dalàna satria le fotoana zany dia mifampiandry ohatran'izao foana. Rehefa tonga ry zalahy dia kozy indray aloha fa tsika efa leo be le mikozy a! Tonga dia mifanainga mantsy. Hum ary aza mampiaka-peo be aloha elah e! Sur, fa fa elah zany tsy mba ndray anjara amin'itony setriko ny paradisa itony mihitsy e, an! Ok letsy amin'izao a! Ary andana aloha elah ery ho ery mifoka ny setriko ny paradisa an'lah fa tena ohatran'ny mahabadelina ka! Koa elah no miala aloha e! Aleo ary aho hisaka e! Andriamanitra ô! Na dia ratsy aza izao ataoko izao dia apetrako aminao foana ny momba ny vady aman-janako ireny. Tsy fidiny ho ahy ny toy izao e! Aoka ianao irery ihany ny hitsara amin'izay ataoko. Hirifiry loatra ny niainan'ny vady aman-janako ka aleoko manao sorona ny aiko azy ireo. Aiza e! Fa inona ary ity maminany be ity e? Efa reo anie ry lerony e! Tonga dia asaivo manantona aty daholo lesy e! Zao no ataoko amin'ny lisany e! Rehefa tsy vono ny lisany dia ajanony. Mila fifanajana foana letsy ny fiainana fa tsy hoe ze tiana atao no atao a! Sarobidy ny fotoana. Volamena minitra ka mifampitaha tsika raha ohatra ka mbola miverina ny ohatran'izao a! Zay anie ny lisany fa tezitra le zanak'Andriamanitra. Meo andreo ry ty plan ry Bona a! Dia sady manazava ny cool rehetra elah. Voaray lesy e! Ka zao ary e! Petit barbelé. mihitsy akia ry Prisca fa ohatry ny miova be izany akia Tsinjo tato ho ato a. Lasa tsy dia manana fotoana iarahana amiko intsony izy. Tsy mba ohatran'ireny teo aloha ireny. Amin'izay indray hozy ndry mba manontany azy aho dia lazainy fa reraka foana hono izy. Raha tsy izay indray dia mbola miaraka amin'ny namany any dia ohatr'izany foana e. Tena tsapako niova akia izy a. Izany ve akia? Izay lehilahy iray iny koa ve akia dia sanaloha be ohatran'izao a? Za sûr fa efa manana sipa hafa iny matoa manao fihetsika ohatr'izao amin-dry. Tsy te hiteny amin-dry fotsiny izy hoe efa miaraka amin'ny olon-kafa dia ataony ao fotsiny izay hakaleo an-dry. Dia tena mety ho izay tokoa ve ky ny anton'ireny zavatra ataony amiko ireny? Eny e, tena soa ihany aloha ky tsy mbola nitetateta an'iray trano fa raha tsy izany angamba dia asa fotsiny izay nanaovan'ireo ray aman-dreniko an'ahy. Izany mihitsy ky a! Torohevitra amin'ny maha namako akaiky an-dry ity omeko an-dry ity a! Fa asakasak'ndry. Ndry sipa manja be io. Adaboy ihany akia! Rehefa tsy mahasahy miteny fisarahana amin-dry izy dia ny ndry no ataovy tonga aloha akia! Aza manaiky lalaovin'ny olona izany hoa ny fihetseham-po ry neny a! Izany ve? Eny e, misaotra an-dry ihany aloha amin'ny torohevitra fa mety mila miresaka mihitsy aloha izay e. Mila fantatro mihitsy aloha ny antony mahatonga an'azy manao an'izao. Soa mantsy hoe antony avy aty amiko no tsy haiko mampiova an'azy. Aza miandry voa mafy vao tonga saina a! Raha izaho mihitsy aloha nanaovan'ny olona toetra ohatran'izao avy hatrany dia miala e! Malala tsy tiana e! Fa tsy izany indray no dia hisisika foana any. Farany ndry ataony fanalana sorisory fotsiny. Rehefa miady any izy sy ilay tena tiany dia ndry avy eo alainy ataony pneu de secours fotsiny. Eny e! Ok akia izay ka! Marary be ny lohako mieritreritra an'izany. Ok izay e! Ka saino tsara izay zavatra noteneniko an-dry izay e! Dia ity aloha misy thé menthe a, sotroy, hanamaivana an'izany aretin'andoha an-dry izany ihany koa. Eny tsara, misaotra akia. Miala tsiny amin-dry kosa aloha ry Laura a, na dia tena namako aza ndry, za tsy maintsy miketrika tsinona e. Sady nareo mbola tsy vita n'inon'inona rahateo. Reny ndry no teneniko hoe ataovy izay maha titulaire ry tsy ny raharaha dia ketrehako indray aloha e. Mba mila manao trano aho, orinasa aho. Fiara ho anà. Dry, fa misy inona? Inona koa ity andinindinihan-dry anà ohatr'izao e? Tia manjandry iny nefa dia manaiky ampijalian'ny olona ohatran'ireny. Ha, aleo akia fa hiresaka aminazy aho rahampitso dia hita eo ah. Mety izany. Dia rehefa tena hita fa tsy mety ity dia ajanony ihany e! Ko raha tsy fararanom-pitiavana io akory. Eny e, hita eo izany rahampitso e. Izay ary aloha e. Salama Tsinjo a. Ça va. Efa ela be nga ialahy no teto? Ah, vao haingana teo aho teto ka. Angaha? Hmm. Fa inona izany ny resaka maika be tianao atao amiko? Inona aloha ny komandinao e? Sady miresaka ihany tsika mihinana. Euh, hmm. Ranom-boankazo fotsiny lesy dia efa mety ah. Hmm. Fa izao any tiako resahana aminao e. Omena anao. Tsinjo ah. Hmm. Ahoana ihany ny momba antsika ity e? Ohatran'ny mahatsapa hoe lasa mangatsiaka izany ny fitiavantsika tato ho ato. Fa mangatsiaka ahoana koa e? Izany ko. Sa ianao no efa nahita bandy hafa solonao ahy dia mitady hirika hialana amiko? Hum. Raha hoe miaraka amin'ny olona aho aloha tsisy iraharahiako sy momba antsika na dia hoe tsapako miova aza ianao e. Fa mbola manaja anao foana satria ianao no tiako. Dia izay no hifampiresahantsika androany. Tsy mazava amiko mihitsy mantsy hoe mbola miaraka ve tsika sa efa misaraka, tsy haiko e. Sahy ve e! Rehefa leo ahy ianao dia ajanona ny amintsika ka! F'inona indray ary ny ratsy nataoko taminao e? Zao ry Laura a! Aza ampiasaina loha amin'izany aho fa ny asako ary efa manempotra ahy. Ka tsy azoko intsony ange e! Miaraka tsika sa misaraka an? Lafo nanie izany finday-ako izany. Allô? Tsy miteny mazava izay ao am-pony mihitsy Tsinjo. Tena marary ny lohako mieritreritra an'i Omega. Sa ve mety ihany ilay tenin'i Prisca hoe rehefa tsy sahy hilaza fisarahana izy dia izaho no andeha hilaza aminy? Hampijaly tena ohatr'izao foana kosa ve? Na dia tia an'azy aza aho, aleoko mandefitra satria misy rariny ihany ireny tenin'i Prisca ireny hoe aoka tsy ho lalaovin'ny olona ny fihetseham-poko. Ka zao akia ry Laura a! Hein? Tsy maintsy mandeha fa amin'ny manaraka tsika miresaka tsara. Andray? Mila anà maika ny ao am-piasana fa misy vahiny tonga mantsy ao. Ka. Zay fa velomy ry e! Andray? Dia tsy voalaza ndray izany ilay saiko holazaina a! Ry izy ry toa lasa miridana fotsiny. Dia inona moa izany fa dia mody indray aloha maka saina ry Laura a! Eh. Inona koa ary ity Laura tongavana tamin'ilay resaka teo? Sao dia mba fantany koa raha fiarahana amin'i Kiala Prisca iny? Aleo handeha amin'izao e! Mila miala fanontaniana tsara fotsiny ialahy Ratsinjo ô! Aiza e? Fa nareo ve tsy mijery mihitsy sa ahoana e? Fetsy e! Oadray fa maninona ny kapohan'lah ohatr'izany ny tomobilako e? Fa misy tongotra amidy angaha eny an-tsena raha vitsaka elah teo ny tongotra a! Lalana malalaka be ve le ty de za aty amin'ny sisiny aty ihany no tadiavin'lah ho tsingisina? Reo olona rehetra ireo nahita ny nataon'lah teo daholo anie ry e! Ka ny fiarako le ty aza kitikitihan'lah! Sa mitetiky ny hangalatra ny jiroko elah? Hoy le ty, ohatran'ny mamelady be anie elah zany e! Elah efa manao ny tsy mety indray mbola be vava eo! Hein! Aleoko miala fa tsy miady amin'olona ohatrin'lah! Ze olona ohatrin'lah ve? Elah ve na ho voaisako teo aza hisy fasana ilevenana e! Iny elah ty! Hay le ty e! Ary toa mamely tampoka le capra mity! Ho hitan'lah kely zany! Allô! Atsoy zay atsoy lafana 4000 ty ary zay tsy azon'ny lamba alina ohatry ny biby a! Fa misy inona ary ity tangoronan'ny olona ireto e? Fa misy inona ato e? Ohatry. Fa ahoana ity ry Bona? Fa maninona no tazomin'ireto bandy ireto elah? Hum? Io zokiny ity efa saika hitsongana tamin'io fiarany io dia izy indray no mbola may vava sy manambanimbany be rehefa mba kozina amin'ny zavatra tsy nety nataony e! Fa inona ary izany e? Ho hitan'lah kely fa tsy hanaiky an'io molotry tataka io ah! Fa nga ilah no nanisy ry Bona? Dry. Fa tsy. Setra! Hay naman'lah io! Namako letsy izy e! Fa nisy inona ho ato eto hein? Fa raha ny filazana anaty maso teo anie dia elah no diso e! Ohatra nanaraka azy zany mihitsy hono elah dia saika hitrongy azy tam fiara. Matoa aho ity manana fiara dia haiko no mitondra azy e! Fa efa te haka dommage ny akaman'lah, tsy efa namany daholo koa ve ireo manodidina azy ireo e? Aza manao an'izany letsy e! Fantatray fa matoa elah manana an'io ah dia hain'lah io zany. Mazava ho Fa na azy. dia zany aza rehefa mba manao faute ohatran'izao letsy dia mba mahaiza miala tsiny e! Marina hoe manana elah saingy. Tsy mila moral avy amin'lah letsy ah! Sady efa iny koa brigade tsoaka ry ty 4 mi sasatry ny mey ty. Aleo aloha za mba hanazava sefo be ah! Elah! Tena lasa zareo. Fa an'iza marina ary ny rariny sy ny hitsiny e? Ho an'ireo mpanam-bola? Tena tsy namelan'i Lerina i Kibona raha tsy nihinana 48 ora tao amin'ny trano famaizana e. Hum, dia mivoaka androany izany izy? Ein, mety handalo eo ary izy rehefa afaka amiko. Eto amintsika anie ry Setra ka hita mihitsy ny fiavahan'ny mpanana sy ny tsy manana e. Tena za mihitsy akia. Ndry ve tsy mahita hoe mahaova olona tokoa ny vola sy ny harena? Ny toe-tsaina ihany no mitondra an'io re a! Isika aloha izao azo lazaina hoe manana ny ampy e! Fa fotsiny akia raha azo atao dia aza manova toetra. Omeo ireo hitan-dry fa tsy manana. Tadidio fa niainga tamin'ny tsy nanana isika vao ohatran'izao. Aza manahy ianao fa tsy manova raha izay vola sy harena ry Setra a! Na dia ho fisaorako an'ilay Nahary noho ny nanomezany asa ho anao sy nanasitrana ireto sombiny antsika ireto fotsiny aza ve dia. Izay mihitsy ka! Aza adino ny mamy tsy manana. Za io ary an! Rehefa voatsangana tsara io tsenan-dry io, dia ndeha hijery an'ireo izay tsy manan-kelofana sendra ahy, ary omeko azy ireo izay ananako. Eny re a! Mety mihitsy izany. Misaotra lesy e. Aa, tsisy isaorana letsy izany e. Amin'izao no tena ahalalana hoe namana tsara sa namana ratsy. Fa na dia izany aza ange ity ialahy ihany koa ve manameloka anah hoe izaho no diso tamin'ireny lesy? Ka za ange tsy nahita marina izay nitranga tany e. Fa raha ny zavatra nolazain'ny manodidina dia diso tsinjo. Hay tsinjo izany ny anaran'ilay tsy vanona iny? Calme aloha ialahy e. Ka tsy hamelako ity iny e! Nanao tsinontsinona anah loatra dia ataoko mahita an'izany hery miboana izany iny. Aa tsy tsara ho aza ny mamaly ratsy izany. Atao izay mahatsaratsara an'ilay fiainana dia atao mihenatra letsy ny mpanenjika. Elah zandry ny manana toe-tsaina otsan'izany fa tsy za. Ampiharina aminy hoe vitan'ny volany ve izy sa ahoana? Naharary anah anie ity zandry ny nataony anah e! Eny hoa fa mananatra an'lah ihany aho maha namako an'lah ity e. Fa mila ny fanampian-lah ny any mombamomba an'le iny. Aa. Andao aloha tsika handamin-javatra miaraka amin'ny zalahy Ria mahazatra e. Ary aleo aloha asiana soraha fa efa tena nangidy ny 2 andro be tsy nifohana iny a. Tena iny ny saika nahalasa adalana ahy fa tsy le vono nataon-dry zalahy natao. Kaingakaingana ary ialahy e. Efa taraiky be manko tsika. Zay dia vita fa ndao ary e. Ndao ary e. Chérie ô! Ahoana akia? Taiza aloha ialahy tamin'ny zoma teo e? Niasa ka taiza ho aho moa e? Dia avy eo taiza? Dia nody akia. Fa inona daholo ary izany fanontaniana izany? Ka ialahy anie hono nisy nahita nitondra vehivavy tany amin'ny hotely e? Iza indray izao no namorona an'izany? Sa? Fa ianao ve tsy mahay raha tsy mila vaniny rehefa mba tafiona amiko e? Tsy mila vaniny aminao izany aho fa manontany tsotra fotsiny hoe fa ahoana ary izany ataonao izany? Ka tsy hitako hoe iza ary ny vehivavy hoentiko any amin'ny hotely eo e? Ny asako aza manepotra ny fotoanako nefa ianao mbola mahita hirika hanendrikendrehana ahy ihany. Dia tena hoe tsy niresaka tamin'i Laura indray izany ity? Ahoana re ny fika hisokirana an'izany resaka izany e? Tsy maintsy fantatro aloha hoe nihaona nareo sa tsia tamin'ny zoma e? Sa kala Laura no anontaniako? Aa ka! Manomboka leo an'ity ataonao ity mihitsy koa a! Maninona? Avy mila vanona dia milongilongy sy mivandravandra sahala amin'ireny anaikitra ireny. Dia samy milaza ianao fa tsy nihaona tamin'i Laura tamin'ny zoma a! Hay ve resaka Laura ty mahakizitina anao ty e! Maraina alohan'ny handehanako hiasa no nihaona taminy. Dia inona no resakinareo ka? Sa. Aza saro-piaro amin'ny tsy misy dikany eo moa e! Nanontany momba anay fotsiny izy hoe efa nisaraka hono izay sa mbola miaraka. Dia, dia, dia ahoana no navalinao? Inona koa raha mahaliana be anao ny amin'izany fa ianao aloha izao no miaraka amiko dia izay ataovy ampy anao. Hay! Ataovy mbola tratrako miresaka any ihany ary nareo dia ho hitanao kely za zany. Sao dia ary za ty dia ho ataonao doublage fotsiny. Ho any ny anona rangahy dia ndao hody fa tsy ilaozana mimenomenona eo ah. Humm! Hay ny ankizin'lah dia miomàna ialahy fa manao ny karapika any dia hiaina hirifiry ialahy ry ilay tsy vanona ity a! Zany mba tsy ahaizan'lah miaina. Tairo ary! Mifankahita tsara tsika ry Ben a! Ze ananan'lah rehetra mihitsy no alaiko any amin'lah ry lery e! Mahandrasy elah fa ho avy bonana fa ian'lah. Ary aleo aloha asiana tige kely handinihana ny tokony hatao. Dia voaboaka kely any ivelany any aloha makamaka sanjilany sao dia misy aza diso andry. Avy eo voaboaka kely any ivelany any aloha. Makamaka zanjila any sao dia misy asa diso andro any amboarina. Ela akia izany tsy niarahana ohatr'izao izany ry Prisca ka. Eny hoa akia. Fa fa hono hoa e? Hoe ahoana? Nanahoana ihany ilay toy an'ilay resaka tsinjo? Angaha moa akia iny resaka iny dia vanona fa nodiny fanina teny fotsiny nge e. Ary ndry nga tsy nanao an'ilay zavatra noteneniko ndry indray ka? An? Le hoe inona moa? Ka efa niteny an-dry anie za hoe rehefa tsy milaza mazava hoa izy dia ndry mila manapa-kevitra. Odry! Ary inona koa ity mampiakatra be an-dry amin'izany e? Vao saika hiresaka an'ilay izy tamin'azy mihitsy aho fa tonga izy dia lasa. Maika hiasa hono e! Izay no ilazako an-dry hoe tsisy resaka vanona e! Ka ndry anie akia namako e! Dia tsy tiako hampijalian'ny olona ohatran'izany, izay olona ohatran'ireny ve? Eny akia. Efa miezaka tsikelikely manadino an'azy aho fa aza manandry e. Izany mihitsy no tokony ataon-dry izao. Ah, andeha ho any amin'ny WC public vetivety aloha akia za. Haingana ary ndry e! Dia ahoana ry manja kely a? Salama ô! Ah! Iza aloha ny anaran'izany voninkazo voarary izany e? Ianao koa dia mahita lazaina a! Hono ako. Izy kosa aloha tsy ratsy e! Sady ohatran'ny mikata be izany. Ahoana? Petahana sa? Ohatran'ny variana be ange mantsy aty izany e! Afaka mba mahazo contact ve za? Humm sao dia manahirana ka! Eo mba synonyme aloha dia antsoiko Manjatiana dia mba mba miaraka manalanala kely amiko any ve sa ahoana? Aleo petahana fa sao dia miverina eo ihany kala Laura dia vontotra aty. Sady olona efa mikorontana ara-pitiavana iny. Eto aty ary ny findainao e! Ty akia ry Manjatiana a! Asa? Humm. Manaikitra ny vintana. Ay, ty ary e, ty amin'izay. Merci Manjatiana a! Maneno ny finday an-dry Rariva. Dry, fa iza koa ty i? Olona nanontany bus akia io fa vahiny hono izy a! Zany a! Ah, andao amin'izay ary e! Zay akia vao afaka ny naneritery anah. Sady masosotra akia ilay poritra mandehandeha fa tsy mifantoka mihitsy ndry na miezaka manodina ny lohan-dry ary fa eh! Tsaroana foana hoe poritra. Tsapako. Raha tsy izany aho hitady WC teo. Fa ndry ve aloha tsy noana e? Ouf, ndao ary hijery sakafo e. Andao akia. Allô? Efa tonga eto amin'ilay toerana nolazainao anie za e! Fa aiza foana ianao? Misy olona saika maka anao a! Dia manalà anazy fotsiny ianao. Aiza nefa ianao e? Aiza koa no ahalalako an'izay olona alefanao eo? Efa hainy ianao e! Efa nomeko sary izy dia manatona anao fotsiny dia manaraka azy ianao. Tonga dia efa tonga any ary izy izay ko. Manahoana ô? Ay, ndao ary e! Tonga soa akia ry Manjatiana a! Bonjour ianao. Fa toa trano hafahafa be izany moa ity trano ity e! Tsy hafahafa be izany akia io a! Ary hono hoa, misy numéro an'ilay tsy manjary iny any aminao any a? Terme ho anah, hetsoko anazy. An? Tsy azoko. Le ankizy-ndry iny e! Andriamanitro! Fantatr'ity izany hoe efa manana ny tsinjo an! Afa-baraka marina. Aza ilozanao mivanjavanja fotsiny eo fa aiza le num e? Tel lesy tonga dia ataovy amin'ny fanaovana azy any aloha io. Ah fa. Tel lesy e! Fa inona no ataoko anao nataonao ohatran'izao ah? Nena, marary aho fa aza gejaina mafy be ohatr'izao za ka. Kay! Mama! Ka antsoy amin'izay ary le malalanao fa izy no ilaiko anie e! Tsy misy ilavako anao na dia kely ohatran'iny aza. De ry zao no ilaiko fa misy compte tsy milamina taminay mitranona. Dia maninona moa raha nareo no miresaka izany fa tsy izaho nataonao an'izao? Aza mampiakatra ny tambaviko eo anao a! Ka ny tanako ary fatoranareo dia aiza izany ny hamahako ny finday-ako e? Tsy mivoha io tananao io ry sipa, manonona fotsiny ianao dia vita. Mazava? Bebe Bo. Inona? Bebe Bo dia miditra amin'ny répertoire dia vady be ny anarany eo amin'ny. Zay, mahendry tsara ohatran'izany. Nefa maneno. Allô, tsy misy série série alina zany lety ry lery e. Fa izao e, aiza prix? Za no miteny fa tsy elah ty e. Manatitra 30 tapitrisa aty amiko elah de averiko any ty gijollah ty. Fa izao e, de fa maninona moa aho no hanatitra vola any amin'lah? Zao a! Efa azoko aty anie ny mombamomba ny fianakavian'lah e! Manaova maivavy eo fa ny ray aman-drenin'lah ndray no manaraka, ataovy! K'aiza no hanaterako vola e? Aza kitikitihana ny ray aman-dreniko fa omeko izay vola tadiavin'lisany lisany. Alefako message amin'lah eo ty ny toerana fa tandremo mampilaza ny mpitandro ny filaminana fa tapahako ny tendany ty a! Eo aloha ialahy maheno ny paty kely eo. Fa aiza misy anao e? Tadidinao ve? Allô? Allô? Zay ry lery e! 48 ora ny cola a! Tapaka le antso. Aleo aloha hody malaky any an-trano. Tena mahavariana anah mihitsy ity lehilahy ity fa dia mizara vola sy sakafo ety foana isaky ny alarobia sy sabotsy ohatr'izao. Raha ny fahitako anazy aloha ohatry ny olona mba manana ny maha izy anazy ihany e. Ndry tena mitsinjo ny madinika izy. Na ny fiantsoan'ireto an'asa aza moa dia efa ramose mpamonjy mihitsy ka. Jereo nge reto izy e. Hita soritra eny amin'ny endriny ery ny hafaliana sy ny fanantenana. Toa mbola misy havana mahatsiaro foana izay hozy izy ilay ramatoa nitsodrano anazy. Ndry. Ah, aleo rangahy natonany iny e. Sa ah, aleo rehefa afaka eo izy dia izay vao natonany e. Misaotra betsaka amin'ny firariantsoa fa samy Malagasy isika e. Dia izay ny antony anampiako anareo hatramin'izao. Azafady. Hay! Manao ahoana ianao? Fa misy inona? Salama. Tsy izany fa mba te hisaotra anao amin'izao fitiavana asehonao amin'ireto tsy manan-kialofana ireto izao fotsiny aho ka. Misaotra. Eny e! Isika rehetra anie samy afaka manampy azy ireo araka izay tratrantsika e. Marina loatra izany e. Fa ny anao tena tsikaritra isaka alarobia sy sabotsy fa tena avy amin'ny fonao an! Misy mantsy ny sasany matoa manao an'izao dia hitedavana laza sy voninahitra ny antony. Samy manana ny toe-tsainy anie isika olombelona ry Mademoiselle e! Marina izany. Fa ianao ve hoa tsy mahita hoe tsy dia mety amintsika Malagasy ilay zarina tolorana fotsiny e? Satria dia mandrisika antsika ho kamo hitady vola ilay izy, manantena sy miandry mpanome fotsiny eny indraindray. Azo lazaina hoe marina ampahany ihany ny teninao. Ka izay. Ampahany hoy aho satria misy ny sasany dia tena efa miezaka mitady fa tsy mety mahita mangirana ny fiainana. Eto amintsika koa moa mbola matanjaka ny fanavakavahana. Tena marina. Ny manana moa dia manana ihany koa ny miara-miasa aminy. Raha misy olona roa ohatra, samy manantona société anankiray, ny iray somary ratsiratsy fitafy fa manana traikefa amin'ilay asa, ny iray tsara fiakanjo mienjainjaika be nefa mividy diplaoma, fa ny mihajahaja no tsy maintsy horaisin'izy ireo. Izany hoe ilay toe-tsaina mihitsy mila ovaina raha mbola eto amintsika. Tena marina daholo izany. Fa tena hitako hoe mamotika an'ity firenentsika ity mihitsy ilay fanazarana tolorana fotsiny fa tsy mba mikaroka ka. Ka hitanao, raha nanana asa azon'izy ireo atao aho dia asa nozaraiko tamin-dry zareo. Fa izao aloha no vitako dia izay no nataoko. Tsy hoe manakiana an'izay vitanao ange za sanatria e! Fa mba maneho ny hevitro fotsiny. Sao ianao tezitra amiko mantsy. Aa, tsy tezitra aho ka. Izay aloha fa misaraka eto ny lalantsika sy ndry e. Mazotoa. Veloma ramose mpamonjy a! Mazotoa. Raha manana toe-tsaina ohatran'azy daholo angamba ireo mpanambola eto Madagasikara ka hoe mifanohana dia manangana orinasa mba hamelomana an'ireo tsy manana. Angamba tena handroso ity Madagasikara ity. Izy ireo ihany koa filàna tsara mba ho tia miasa sy mikaroka. Eh, amin'izany angamba dia tsy hisy intsony ny mpangataka, ny mpiloka an'elakela-trano, ny mpanao sinto-mahery sy ny sisa e. Saziana izay mbola misafidy ny hiverina amin'ny fiainany teo aloha. Raha mba izaho mantsy no manana fahefana hanao an'izany an, dia sambatra aho. Rehefa tsy nanana diplaoma indray ry zareo dia atao manao asa tanana. Allô? Vita amin'ilay toerana nolazainao aho tompoko miaraka amin'ilay vola. Miandry eo antsasak'adiny aleo lahy lery e! Mbola milalao amin'ity kitro kely lahy ity aloha zay izao. Efa nentiko anie izy iny tadiavinareo ka maninona no mbola kasihanareo ihany izy e? Aiza e! Tsy lahy ny manome baiko sy mikomandy izay ataonay fa zay no komandy an'lahy. Sa tian'lahy ny fatin'ity sisa no entinay any? Fa inona anefa no tadiavinareo e? Ataovy fasafasa rangahy raha tena mafy nareo a! Efa aty amiko ve ny zavatra tadiavinareo dia mbola asainareo miandry antsasak'adiny eto koa dia mbola kitihanareo ihany koa ilay olona? Mbola ho avy zany fasafasa zany ry lery fa aza maika a! Sa aleo omeko indice kely aleo lahy? Ny 1000 iainako tanaty maizina ry ty no vidian'lah 10 tapitrisa a! Noho izany 30 izany 30 tapitrisa izany, iza ry ah? Tsy misy zava-batra fa izay tiany lazaina fa miandry ny rariny eto aho zany ka. Amin'ny fiteny ve? Efa kely kosa sisa ka. Araka ny marina filàna karakana, indray koa misy olona manatona ahy. Any fotsiny no mitarika lalàna ity izany. Atolory le vola ary e! Ohatran'ny fety fahavolana izany feo izany e! Aiza ary no nandrenesako an'izany? Aiza aloha ilay olona tazominareo aty e? Hanolotra lasa tsy tairo aloha fohazy kely amin'ny nofinofiny lery ry zalahy a! Hay marary aho! Tsy afaka mitraka intsony aho raha tontolo teo ny kiboko. Hay! Maty aho! Marary aho! Oh oh ok zay ok zay ok zay! Ka ahoana? Mbola misy ho tenenina lasa ahoana? Tsy vanona lisany e! Tairo le savory aloha dia andao hiala rehefa milamina. Very aho volako. Vola niaritra nandritra ny firy taona teo. Lasa zareo. Prisca tsy haiko hoe aiza. Sao dia mba miray tsikombakomba amin'ireo koa azy iny vehivavy iny e? Ah Rasetsa, elaela lesy ialahy zanjaka ma. Hein? Ka inona hono n'inona? Tsisy ninininona lty fa navita mission zay tamin'ny alina. Ah? Fa mission inona lty? Fanariko tsy nolazaina tamin'lah mihitsy mantsy fa elahiko ihany ny fikafikan'lako. Fa fikako ahoana e? Hazavao tsara fa tsy mazava. Tadidin'lah le bandy nampiditra antsika tany am-pisoko voalohany hatramin'izay niainantsika iny? Eh, Tsinjo ve? Injinja lesy e! Maninona? Nangalako vidina torimaso kely lery alina. Tamin'ny fomba ahoana ity e? Sa tratran'lah tamin'ny androny? Aa! Planina efa mipetraka tsara ny nanjonoantsika 30 tapitrisa tany aminy ity e! Maninona tsara? Ataovy matotra letsy e! 30 tapitrisa? Ka zany efa koziko amin'lah zany e! 30 tapitrisa hoa! Tena tsy azoko mihitsy e! Fa tamin'ny fomba ahoana? Tantaraiko aminà rehefa avy eo fa. Naka ekipa roa tao anatin'ny vondrona aho niaraka nanao an'ilay mission tamiko. Dia nalohako tamin'izy nitsam ny dimy tapitrisa. 25 sisa ny ao ka omeko an'lah ny folo ary tazomiko ny 15 raha toa ka hoe mety amin'lah. Milay letsy e. Fa tantarao aloha rangahy. Laura! Laura! Dry, iza koa ary samy miantsoantso anah aty atsimo izany? Laura akia! Lasa miavona ianao? Ia e ve tsinjo e! Miala tsiny re fa tsy reko mihitsy ny antsonao teo a! Sady inona koa moa ny antony iavonako aminao e? Ka inona hono ny vaovao ary raha tsy miavona ndry e? Tsisy re a! Ary fa angaha moa izany tsy ianao no tokony hanontaniako vaovao e? An? Tsy azo. Nareo angaha moa dia mihevitra anah ho vendrana sy azo andaingaina foana ka? Mihevitra mantsy ianao sy Prisca fa tsy fantatro mandrakizay ny fiarahanareo an? Ka. Tsy mila manazava n'inon'inona amiko intsony ianao ry Tsinjo a! Izaho mahay tsara ny lanjan'izany fitiavana izany. Matoa soloina hafa dia efa tsy ilainao intsony izany. Izany hoe tsy misy fitiavana intsony. Tena miaiky ny fahendrenao ary Laura a! Sady menatra ny nataoko ihany koa. Izay namanao ihany no nampirafesiko taminao. Hum, tsy mitana alahelo aminao anie hoa za e! Zany e? Sady tsy tena izy nareo matoa nesorin'Andriamanitra tamin'ny fiainako, raha tena nitia tamin'ny fitiavana marina ianao an, tsy nampitsiriritra anao izany iny namako iny. Izy indray raha tena namana marina araka ireny nohirahirainy tamiko ireny an, tsy lasa namadika anà taminao mihitsy. Eny e, anatry ny any aoriana ireny. Rehefa tia azy ianao dia aza mijery olon-kafa intsony n'iza n'iza tsara hitanao eo anoloana. Ny atao hoe tena tia an, dia tsy ny hatsarana ihany fa ny haratsiana koa. Ao! Tena marina ery izany teninao izany. Sambatra izay olona ho tiavinao ry Laura. Za tsy naheno nanararaotra. Hum, ary nga hono ianao tsy mbola naheno vaovao e? Fa vaovao inona? Ka momba ny olon-tianao ka! Efa nataoko liste noire ny numéro an'iny e! Satria nisy zavatra tsy nifanarahana izay fa vaovao inona anefa aloha izany e? Zao ry Tsinjo a! Zao fotoana izao mihitsy no tena ilana anao olon-tiana. Tamin'ny alarobia teo mantsy izy hono hita mpiasany nandeha maraina be niboridana tanteraka. Dia nifatotra ny tongony sy ny tanany. Eny ho'a, tsy mahatsiaro tena. Raha ny filazan'ny sasany aza dia hoe voaolana hono izy an. Fa eny e, efa nivoaka ny hopitaly omaly izy ary efa ao an-tranony ao. Efa nandalo tany aho omaly hariva nampahery anazy tany. Tena marina ve izany e? Eny ho'a, inona no isangisangiako anao amin'izany? Efa tamy moa ianao? Dia nanao ahoana izy? Ie, efa tamy mihitsy aho tamin'ny omaly hariva. Izy ve? Salama tsara izy ka, salama vatana fa ny sainy no tena mila alamina be mihitsy. Inona izany? Lasa tsy mety mivoaka ny trano intsony ange izy e! Tena voa ara-moraly izy. Tsy mampalahelo e! Tsinjo a! Amin'izao fotoana izao mihitsy no mila asehonao an'azy hoe olon-tianao izy, ary eo foana ianao ho azy. Araka ilay nolazaiko taminao e, hoe izany ny atao hoe tena fitiavana marina. Eny e, aleo fa handalo any aminy aho. Eny e, hisaraka eto angamba tsika fa tonga koa ity ako. Eny ary e, veloma Laura a. Ndry, toa mampalahelo anah indray ry ity izy. Eh, tsy afaka ny hitia anao intsony ary tsinjo fa zarako aza ianao afaka tamiko. Sarotra tamiko ange ny nanaiky an'ireny zava-nitranga ireny e. Saingy soa ihany koa fa nisy an'ireny nahatsapako hoe tsy voatery mila namana ianao vao afaka mandroso. Mienja. Nahoana izay? Misy resaka tiako tenenina amin'i Ricky a. Fa resaka inona ilay izany ry Setra? Efa tafitako akia nareo vady aman-janako a. Efa vita ny mission-ko ety an-tany ny dikan'izany. Inona koa ary izany zavatra lazain'lah izany e? Efa io ny tsenam-barotra dia atao izay tsy hahafaty azy io. Io no anton'ny fiainanareo rehefa tsy eo intsony aho. Setra hoa. Fa ho aiza izany ianao e? Andao any an-telo mianaka izany ianao? Aa, sanatria akia, nareo ny harenako sy fifaliako, saingy ny aina tsy mifametra. Raha nisy fanafody ny fahafatesana dia izany no tadiaviko melohan'ny rehetra. Hum, matoria amin'izay lesy ka! Efa alina ny andro. Mety efa te hatory koa ianao dia mirediredy ohatr'izany fotsiny. Tiako ho tsapanareo vady aman-janako fa tena tiako nareo. Ary tsy misy mamiko eto ambonin'ity tany ity raha tsy eo anilako eo nareo. Misaotra vadiko tamin'izany vitanao taminay hatramin'izay ka hatramin'izao fa tena vady mendrika ianao. Tiany ankohonanao tokoa ianao. Hein fa andeha hividy surprise ho anareo telo mianaka aho rahampitso akia. Noho izany dia mba hikarakara fety kely isika efa mianaka. Tsy mivarotra izany ve eh? Hum, eny malalako a. Bisous. Bona, tena misaotra an'lah letsy ah fa teo foana elah hatramin'izay eh, hena namana tokoa elah. Na tamin'ny mora na tamin'ny sarotra dia niaraka teo isika. Le tiako lesy le. Efa noraisiko ohatran'ny frerako lesy elah. Ka hitan'lah, mikarakara fety kely lesy zay ao an-trano ao dia tiako raha mba manatrika any koa elah. Oviana io? Androany ka. Fa andao aloha isika sy elah hiaraka ho any amin'ny boutique haka zavatra e. Tsy maninona ka. Ndao ary e. Fa inona aloha ilay alaina any e? Nampanamboatra rojo volamena ho azy telo mianaka lesy aho e, mba ho mari-pahatsiarovana izy ireo ihany. Rehefa hoe sendra tsy eo intsony aho izany. Tche! Fa ho aiza aty elah? Ka ny aina kely ity tsy mifametra e! Elah koa lesy le. Aiza e, tsy efa tonga ve e? Sa sa tsy ato le boutique? Misaotra betsaka a. Ty letsy e. Ataovy any amin'ny lany ty. Tairo ary e. Tandremo lesy ohatran'ny vilivily be nge ty camion ty zany e! Sady ohatran'ny Ah! Andriamanitra ô! Seza! Vohitsaka le camion lohanjasenja le ty! Oa le ty tena potika tanteraka! E efa nomaniny lava izao e! Zay ny anton'le cause-n'lah teo! Inona lesy no lazaiko amin'ireo vady aman-janak'lah le ty e! Sitsa lesy e! Le ty e! Ho avy! Tonga nareo? Ary aiza setra ry Bona? Ndao le hiditra any an-trano tsika e. Ndao ary ko. Ary ohatry ny hafahafa tsy ohatry ny isan'andro anie ianao izany ry Bona e. Fa misy inona sa niady indray nareo ry Jolie? Zao akia, niaraka izay setra teo a, naka an'ireto rojo ireto teny amin'ny botika, dia teny an-dalana izay mijanona dia ohatran'ny manao teny hafahafa nanafatsafatsa manao veloma izany lery dia. Dia ahoana? Mampitaitaina be koa ianao izany. Dia lasa izy nandao an'i Atelo mianaka ve? Nomeny nentiko ireto firavaka ireto dia nilaza izy hoe ho ataonareo telo mianaka ho fahatsiarovana anazy hono ireto. Tampoka teo anefa raha izay nivoaka ny boutique iny no. Lasa izy e! Ianao no iraka nampanaterany an'ireto firavaka ireto? Mbola niresaka tsara izahay tamin'ny alina raha nikarakara an'izao fety izao. Hay ka fety hanaovanay telo mianaka veloma azy e! Aza tapahanao aloha ny teniko e! Raha iny izay nivoaka ny boutique iny hoa aminao a, dia nisy camion nivilivily be avy any, dia tonga dia nanitsy tany aminy tany. Manina tsara. Nanitsy tany aminy ilay camion dia voahitsaka ny lohany, dia potika tsy nisy niraisina, dia tonga dia sokirina tao ary ny poti-dohany nisisika tamin'ny pavé, tena nazana tsy na tsy nazaka mihitsy. Setra! Setra! Mbola mila anao izay. Raha nampoiziko mialoha dia tsy navelako nividy surprise tany ianao Setra. Setra! Hafa loatra ny surprise-nao Setra. Aoka izay Benja. Setra! Na za tokony hamponina anao aza tsy mba tatin'ny loza Benja. Tsy haiko, tsy haiko mila manaiky tsika. Zao no lahatra zontsoratra. Zao. Miangatra loatra ilay nanoratra raha zao e. Setra! Banganao Setra ny ankohonantsika. Ary feno olona be ao an-tokotany. Fa iza daholo ireo? Ohatran'ny tsy olona avy aty. I Setra ange olona mafana fo amin'ny fanampiana olona e. Dia olona nampiany daholo ireo hitanjy mitomany eo ivelany eo ireo. Tsy olona avy aty tokoa ireo fa ireo tsy manan-kialofana nampiany. Setra ô, miangatra akia ilay Mpahary a. Tsy tokony hanao olona tsotra. Tsara fo nanampy ny hafa ny nalainy tany. Setra! Setra! Zay akia, ok zay. Efa zay tonga izay ny razana fa ambany ny latabatra hitsorana. Tsy misy endrika intsony ilay vadiko ray olona. Maty izao e! Setra! Tsara hoa. Tantara nosoratan'i Alondrano.